dia Jesosy mitady antsika amin'izao fotoana hiverina izy marina fa osy pasteur zao hoe any misy an' Jesosy any izy sakafo be ohatra izany fa tsy ilay sakafo any ny ilainy fa ilay tsika ny ilainy, ilay malala ny fony, ilay mahatery ao anatin'ny fony. Andriamanitra inge tany amin'ny bokin'ny Genesis tany dia ozy izy hoe andeha tsika ozy izy hanao olona tahaka ny endrikitsika. Dia izay zavatra izay ange anisan'ny fruit koa izay teo. Dia raha hiverin'i Jesosy dia mitady an'izay fruit izay izy amintsika. Tsy eto angamba tsy andeha hiteny hoe andao re, fa andao re tsika hiain'ny fanahy masina. Andao re tsika tena hoe aiza ho aiza tsika. Raha noana Jesosy. Any amin'ny bokin'ny Matthieu any izy dia ozy izy hoe noana ozy izy namenareo any nampitafianareo ao ozy izy dia mivalym-pity. Danga vakitsika vetivety ke ao amin'ny Matthieu 5:20. Matthieu 5:20 teny andiny 4:30. Matthieu 25 34-35 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary amin'izany ny mpanjaka dia ilaza amin'izay eo amin'ny ankavanany hoe avy ianareo izay notahiany raiko mandovany fanjakana izay voavoatra ho anareo hatr'izay nandrenana izao tontolo izao. Fa noana dia nomenareo hanina, nangetaheta dia nampisotroinareo, ny vahiny dia nampetranoanareo. Izany ny zavatra endrasan'i Jesosy. Noana izy mila zavatra avy aty amintsika izy. Andao re tsy tsika foana ny hitady zavatra amin'i Jesosy. Efa voaomany ange izay zavatra tokony ho antsika e. Efa voaomany. Ary na tsy miteny ary tsika dia efa fantany. Ameny antsika io rehefa fantany hoe mety amintsika. Rehefa fantany hoe zaka ny toe-panahintsika fa ngo dia hoe omeny ilay izy dia avy atsika mibotsina indray na adino izy. Fa omeny ny zavatra efa voaomanao. Fa eto aloha noana Jesosy. Sasa mety hoe hiverin'i Jesosy fa rehefa hiverina izy dia noana izy. Fampianarana azontsika eto foana ampianaran'i Jesosy hoe hiverina izy hitsena antsika eny amin'ny rahoan'ny lanitra. Noana fitiavani Jesosy. Ohatrany mahita an' Jesosy mahita an'Andriamanitra miteny hoe quelque chose me manque, le sariny. Mahita an' Jesosy miteny hoe quelque chose me manque. Le voankazo avy amintsika. Raha ohatra hoe androany fotsiny tsika ny andiny tena hoe mety hoe devoir izay androany hoe devoir de maison hoe inona daholo le vo. Fa rehefa tena miaraka amin'ny fanahy masina inona daholo le voankazo andrasan'i Jesosy amin'izao. Efa kely sisa ilay izy, efa kely sisa. Fa andaontsika tena hoe andao liana amin'izany. Nareo tia Matthieu 5:20 ty tena hoe andao tena hoe ho amarintsika izany indray manomboka androany. Andao tena ho ataontsika ho fiainantsika izany hoe andao ampifaly an'i Jesosy e. Andao ampifaly an'i Jesosy. Tena fiainana be nge izany mampifaly an'i Jesosy izany e. Tena tonga dia adino daholo ny zavatra rehetrarehetra. Fa ny mampifaly an'i Jesosy, izaho manokana tena hoe ho an'i Jesosy ny voninahitra, izany ny fiainako. Hoe izaho Jesosy mba te hampifaly anao. Izaho Jesosy hampifaly anao foana amin'ny zavatra ataoko. Dia izao rehefa misy zavatra fantatra ohatran'ny hoe tsy mety dia tsy mahazo aina dia iny miverina amin'i Jesosy malahelo venao. Dia mifono, dia miverina, dia tafiverina, dia anariny indray, dia ratsanany indray, dia amboariny indray satria nahoana? Hiverina izy mitady voankazo izy amintsika. Voankazo afaka etaetana azy. Voankazo afaka ny hanohanany. Mitady ilay malala ny Jesosy. Tsika anie izany e. Amen. Malala ny tena ilay tsara indrindra. Misy mamy ao amin'ilay malalany ao. Raha misy olona marary izao tenenin'ny dokotera hoe za tsy, ianao tsy mahazo mihinana mamy intsony. Dia za manokana aloha za mbola mangalakatra mihinana mamy ihany. Satria mamy. Azontsika ve? Dia ilay mamy izany tena tadiavina e. Tena tadiavin'i Jesosy ilay mamy. Manke mamy Jesosy. Andaontsika tena hanolo tena foana hoe tena marina mety hoe sarotra be ilay izy fa izao
mahay ny zavatra rehetra tsika rehefa miombina amin'i Jesosy. Rehefa tena tafahombina marina aminazy tsika dia mahay ny zavatra rehetrarehetra. Nanozina ilay aviavy Jesosy satria naninona? Tsy nahita afa-tsy ravina izy. Tsy nahita afa-tsy ravina izy. Inona ilay ravina? Ilay ravina, ilay misarisary ravina zao dia izy mipôzipôzitsika ety ivelany ety, ny artifisiel. Fa ilay ao anaty ao ilay tena naturel ny tadiavin'i Jesosy. Grefy, mila manao grefy amin'i Jesosy sika fa tsy migrefy amina zavatra hafa. Miombona amin'i Jesosy fa tsy miombona amin'ny voankazo tsizy. Zao misy voankazo avy any Sinoa, avy any Chine any dia tsondromina hono izy dia mamy be. Dia iny ilay natao grefy amin'ny voankazo malagasy. Copier-coller izany. Fa andao tsika tena iombona amin'ilay origine dia Andriamanitra, Jesosy. Amarana koa azy dia izao hoe rehefa tsy nahita an'ilay raviny Jesosy dia izao nozonina. Hafatra kely ity napetraky ny Tompo tato anatiko hoe Jesosy mitia antsika foana. Azafady fa tena ho vakiako mihitsy le mémoire tato hoe tiavintsika miavinavina. Me tsara velatsia, tiako ianao Jesosy fa tena tia azy marina ve. Tiavintsika miavinavina, tiavintsika mihodina ihany. Izay tiantsika ihany ny tiavintsika. Izay metimety amintsika ihany ny tiavintsika. Nefa tsika mahalala ny ten'Andriamanitra hoe mila tonga fitahiana amin'ny olombelona rehetra. Fitiavana izany angereto fitahiana. Raha mizara fitiavana tsika mizara fitahiana. Ny olona rehetra no tokony ho tiavintsika. Fa tsy hoe izay metimety amintsika ihany hoe ity madiodio dia tiako ity, ity bogosygosy dia tiako ity, ity ohatra. Fa ny olona rehetra manana fitiavana ianao any anatinao any. Mety ilay olona ery amin'ny sisin-dalana ery ny milanao. Fiadanan'i Jesosy izay no mety herabanao anazy dia miova ny fiainana. Fa tsy hoe izay mety amintsika ihany hoe andeha ho any amin'ny pastera fa tena pastera izao tena tiako be mihitsy izay andeha ho any Zao pastera papa tsy eto dia ahoana. Vao tahiry ao ny fitiavanao dia lo ao ilay voankazo dia rehefa tonga Jesosy dia tsy hitany lo. Fa ny olombelona rehetra. Jesosy tia antsika fa tsika mbola manompo tompo roa ihany. Mbola manompo tompo roa ihany tsika. Inona daholo ilay tompo roa? Inona ilay tompo roa? Fa tokony Andriamanitra irery ilay tena tia antsika. Miresaka amintsika izy fa tsika mbola manao be marenina ihany. Ozy rajao hoe tena raha omby efa namidiko. Fa soa fa tsy rajao Andriamanitra. Aleloia. Fa Andriamanitra fitiavana. Dia tsika tsy omby fa zanak'ilay fitiavana. Rehefa miresaka amintsika Andriamanitra dia andao tsika nokatra ny sofitsika. Iaina. Dia ankatoa. Dia ozy papa hoe tsy fotoana intsony izao firesadresahana resaka ela be intsony hoe izao momba ny fitiavana, izao momba an'izao. Fa iaino ilay izy. Fotoana fiainana an'ilay izy izao. Amen. Andao tsika ianao izay ampifalin'ilay Andriamanitra tia antsika foana. Isa minitra, isa sekondra. Andao tsika ampifaly an'i Jesosy Kristy fa hiverina izy. Kely sisa. Za rehefa misy zavatra mandalo amin'ny fiainako dia tato ato dia lasa ozy aho hoe misento aza kely sisa Jesosy aho. Tsy rarahiako ilay izy fa kely sisa ianao dia ho tonga. Dia andao tsika tena hoe izay mahatonga ilay hoe te hampifaly ianao aho Jesosy satria kely sisa ianao dia ho tonga. Avela ho avy izay ho avy, avela latsaka ny orona, avela ho maina ny tany. Fa izao, za kely sisa dia hiomana amin'izay aho. Za hampifaly ianao, andao tsika hampifaly an'i Jesosy. Amen. Ohatrany hoe amen. Iaraka hitsangantsika mivavaka dia handray ny mpanompon'Andriamanitra. Saotra Jesosy ny amin'ny teninao. Saotra ny amin'ny fiadanana petraka ao aty anatinay iray malala. Mandefa ny teninao ianao mba ahatonga anay tena hoe ho tafajoro marina miaraka aminao. Iaina ilay fiainana efa nentinao Jesosy Kristy dia nitenenina hoe hitondra an'izany ny ahatongavako. Dia ankehitriny izay Jesosy tena iaina an'izany. Ampianary izay fanahy masina tena hanana fandresendahatra foana isa minitra isa sekondra hoe
ny antom-pisianay dia ny ampifaly an'ilay rainay. Dia ilay Andriamanitra izay miondrika mijery anay isa-minitra isa-segondra. Manongilana ny sofiny miaino anay ary miteny aminay. Nanome vavanay, nanome sofinanay, nanome maso, nanome fo. Dia ampio izay fanay masina. Fa tsy mahay izahay. Tsy mahay izahay fa fantatray hoe hoy Jesosy rehefa hiala hoe mahatsara anareo ny fialako. Fa raha tsy mandeha tsy ho avy ilay mpananatra tsara indrindra dia ianao fanay masina. Dia misaotra Jesosy ny amin'izany fitiavanao anay izany. Tsy mamela anay ho maina. Tsy mamela anay hoe andravona fotsiny eny ho artifisiel. Fa tena mitady anay. Tena hoe voankazo naturel. Tianao hohanina. Ampifaly ianao. Tena hoe afa-po anao Andriamanitra. Dia misaotra Jesosy eo. Amen. Vao tsika hitehaka andray ny tenin'Andriamanitra manaraka. Alleluia. Mbola hivavaka tsika. Raha amin'ny anaran'i Jesosy nisaoranay ianao. Ny amin'ny mbola fotoana toy izao mbola iombonana aminao. Fotoana mbola ahitana anao. Misaotra Jesosy manamarina izao fotoana izao. Fa ianao rery no afaka manamarina amin'ny fotoana. Tsy hoe maro na fotoana fa amin'ny Asvegael na misy mpitandrina maro mifandimby. Fa ianao no fahamarinana ho hita tsirairay avy. Na ao anatin'ny teny, na ao anatin'ny hoe fijoroana. Dia izany no fahamarinana tianay ho hitanao Jesosy. Tsy tianay ho hitan'ny olona fotsiny. Fa tena ho hitanao Jesosy ao anatin'ny fotoana rehetra. Raiso sehatra Jesosy ho fanjakanao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Mazava toerana tompoko. Misaotra an'Andriamanitra isika fa eto amin'ny toerana mety sy tsara misy atsika. Ireo zany tsika no eto aloha tsy lasa vakansy. Fa mino fa ny témoignage amin'ny herinandro ambony izao raha izao isy atsika izao dia tena mety vakansy daholo ihany dia témoignage amin'ny herinandro ambony. Misaotra an'Andriamanitra ho azy ireny tsika. Fa tsika eto amoron'ny olona izany amoron-dranomasina any fa tsika eto amoron'ny lanitra tsy tena hoe amoron'ny mandrakizay fa amoron'ny lanitra. Fa rehefa ohatra tsy amoron-tevanaka. Fa rehefa ohatra hoe balasy ianao dia ataovy amoron'ny lanitra foana na any ary hoe hoay izany tsara ny ranomasina nataon'Andriamanitra tena afaka misitsika ato rehefa mamahy be fa tsy mitanandro ery fotsiny. Tsara Jesosy. Amen. Afatra foy apetraka ny tompo tato anaty dia fanairana fotsiny ngambana. Tsy hoe ngambana fa fanairana na fiverenan'i Jesosy. Izy ity dia sekoly famahana olana androany dia olana iombonana izay no ohatriny hoe nandraisako anazy. Olana iombonana ilay izy satria sady olan'Andriamanitra no olantsika. Olako za, olako za sy ianao zany. Dia ny vahaolana nefa efa men'Andriamanitra tamin'izany fotoana izany dia Jesosy no anarany. Jesosy Kristy avy any Nazareta no anarany. Dia ilay olana tsy hoe rehefa tonga ny fotoana izay ianao vao hitady an'ilay olana hoe ahoana famahana an'ity olana ity fa efa tara. Efa taraiky be raha amin'izay ianao hoe tena mila vahana ny olako. Fa efa meloa Jesosy satria amin'izao fotoana izao no famahana an'ilay olana. Fa tsy amin'ny fotoana isehoan'ilay olana. Izany hoe olana tena ohatrany hoe olana principal na kristianina ilay izy raha ohatra ka miatra tampoka aminao ilay izy. Raha sanatria miatra tonoka amin'ny anaran'i Jesosy tsy amintsika tsirairay avy ireo no hiaran'izany. Ary ny tena olana dia betsaka na kristianina ary dia betsaka mametraka azy ity tsy hiseho sy tsy ho avy. Inona ilay izy? Ny fiverenan'i Jesosy. Tena betsaka ny kristianina mametraka ny fiverenan'i Jesosy tsy marina. Mety miteny izy hoe manaiky izy fa hiverin'i Jesosy. Fa eo amin'ny fiainana andavanandro tsy izay ilay zavatra miseho. Mety miteny izy hoe ay manaiky izay fa ho avy Jesosy ka. Fa eo amin'ny zavatra atao tsy mametraka an'izay fahamarinana izay hoe miandry an'i Jesosy izay. Vakitsika ny Matteo toko faha-efatra amby roapolo andininy 32 sy 33 dia avy eo 36 sy 37. Tenin'Andriamanitra efa haika itsika izy io. Isan'ny mahatonga ny olona miteny. Isan'ny mahatonga ny olona miteny fa tsy ho avy Jesosy. Mahatonga an'ilay fisainana hoe tsy ho avy Jesosy. Raha miteny ianao izay hoe ho avy Jesosy dia tonga dia io ny havalin'ny olona.
nao nge vakitsika raisitsika aloha dia 5:30 ary mianara ny fanoharana ny amin'ny aviavy raha vao manarona ny ratsany ka mandravona dia fantatrareo fa efa akaiky ny lohataona. Dia tahaka izany koa ianareo raha vao hitanareo izany rehetra izany dia ao koa fantatrareo fa efa mby eo akaiky ambaravarana izy. Io ny famantarana nomeny Jesosy. Ny fitiavan'Andriamanitra antsika mahadiso hevitra ny olona araka ny tenako teo dia io tenin'Andriamanitra anankiray hoe fa ny amin'izany andro sy ora izany dia tsisy mahalala na dia ny andrialanitra ary na ny zanaka aza afa-tsy ny ray ihany. Dia rehefa miteny an'ilay olona ianao dia hoe tsisy mahafantatra an'izany e. Ianao zany rehefa miresaka aman'olona hoe ho avy Jesosy dia hoe tsisy mahafantatra an'izany fa na Jesosy en personne ary tsy mahafantatra an'izany. Ie tsy nampahalalana an Jesosy ilay izy satria Jesosy tena tia anao. Jesosy tena tia atsika tsiraray avy. Raha fantatry Jesosy io fotoana io ny olona tianao tonga dia nitenenina hoe amin'izao aho niverina normal be tonga izay mahatonga an'izy hoe tsy nampahafantarina an Jesosy. Fa jerevika efa fantatry Jesosy amin'ny vanim-potoana. Fantatry Jesosy hoe amin'ny vanim-potoana ohatr'izao aho no hiverina dia nitenenina ilay izy. Izany hoe ny andro sy ny ora ny tsisy mahalala fa amin'ny vanim-potoana ilay 5:30 vakitsika teo niteneniny Jesosy satria nampahafantariny ray anazy. Nampahafantariny ray anazy hoe amin'ny vanim-potoana ohatr'izao no hiverenanao. Inona ilay vanim-potoana? Ny vanim-potoana dia hoe fantaro izy ny fanoharana ny amin'ny aviavy. Raha vao manoroka ny ratsany ka mandravana dia fantatro hoe fa efa akaiky ny lohataona. Tonga dia hoe fanazavana tsotra kely ny aviavy dia hoharina amin'ny Israel. Io firenena Israely io. Ny firenena Israely tamin'ny 1947-48 no niverina amin'ny forona. Izay ilay hoe aviavy manaroka ny ratsany niverina nitsangana ny firenena Israel. Ao anatin'ny vanim-potoana zany tsika izao io nitenenin Jesosy io hoe efa akaiky ny lohataona. Satria tamin'ny 1948 no nitsangana ny firenena Israelianina. Dia amin'izao fotoana izao inona ny zavatra miseho? Any amin'ny Ezekiel 13:14 zany misy tenin'Andriamanitra. Amin'ny zavatra miseho amin'izao fotoana izao dia manomboka maka halany Israel na ny firenena rehetra. Na iza na eto Madagasikara ary. Mahita any ianao dia hoe vive Palestina sy ny karazany miseho fa Andriamanitra fanehoana fankahalana Israel daholo. Manomboka maka halany Israel na i États-Unis ary. Afa-tsy ny hoe vitsivitsy amin'ny Donald Trump. Na i États-Unis ary manomboka maka halany Israel. Aviavy Israel famantarana. Satria amin'izao fotoana izao araka ny tenako hoe manomboka maka halany Israel amin'ny firenena rehetra dia ho tanteraka ilay ao amin'ny Ezekiel 13:14 dia any amin'ny Joel hoe ny firenena rehetra hanafika ny Israel. Ao ny famantarana ao Israel ao. Ny fanafiana ny Israel tsy hoe tapitapika dia tonga dia hoe tezitra daholo ny ady dia tonga dia hanafika ny Israel. Fa tsy maintsy manomboka amin'ny fankahalana aloha ny ady. Tsy normal hoe tonga dia ohatra hoe izay sy pastera vololona dia tonga dia tsy pastera vololona fa atao hoe pastera sandratra. Dia za mahita pastera sandratra kelikely dia tonga dia velesiko ao. Hoe tonga dia doraka tonga dia iady tsy normal zany. Fa tsy maintsy misy zavatra aloha miteraka an'ilay izy. Efa tafiditra ao anatiny zany tsika izao. Raha mijery vaovao nareo. Ny frantsay nanao déclaration fa atsangana ny firenena palestiniana ny anglisy dia ny any États-Unis efa miady daholo aza manohana ny Israely io fa zao tsy mety ataon'ireo. Dia ianao aloha raha mijery ny zavatra tsy mety ataon'ny Israel dia mahita le zera-bomba izy moa. Le Gaza. Mahita ny zera-bomba atao ianao dia fantatra tokotrany. Dia mipetraka ao anatinao ilay fankahalana ny Israel hoe tsy mety raha ny ataon'ireto. Dia nefa izy mitonga any amin'ny fahatanterahany tenin'Andriamanitra. Hoe ho avy ny fotoana anankiray hanafika ny Israel daholo. Tsy haiko hoe izy moa zany ny général alefa amin'ny Madagasikara any eo amin'ny colline de Megiddo. Général hita amintsika mitsara aloha général ny alefa satria be da be ny général eto noho ny any. Tsy haiko hoe iza ny alefa amin'ny Madagasikara ny amin'izany fotoana izany satria tsy maintsy tanteraka ny tenin'Andriamanitra. Dia mamerina antsika. Ohatsika hiverinao anatin'ilay izy hoe efa akaiky ny vanim-potoana. Efa mety tanteraka ny tenin'Andriamanitra. Aza mihevitra intsony hoe mbola lavitra io fotoana io.
Vakitsika ny Apocalypse 13, 15. Aza mieritreritra ohatrany hoe mbola ho lavitra ity fotoana anankiray ity koa satria ao aoriana ny fiverenan'i Jesosy dia misy izay anty Apocalypse 13:16 ity izy eo. Ary ny amin'ny anan'i Jesosy, ary ny olona rehetra na ny kely na ny lehibe, na ny manan-karena na ny malahelo, na ny tsy andevo na ny andevo, dia ampandraisy ny marika eo amin'ny tanany ankavanana na eo amin'ny andriny avokoa. Tizatsika. Ampandraisy ny marika amin'ny tanany ankavanana eo amin'ny andriny avokoa. Mba tsy hisy azo hividy na hivarotra afa-tsy izay manana ny marika. Dia ny anaran'ny bibidia na nisan'ny anarany, indro ny fahendrena. Aoka izay manantsena anisa fa nisan'ny bibidia dia fanisan'olona izany ary 900 no isany. Vanim-potoana anankiray ho avy io. Tsy maintsy ho avy koa io. Ary io mahavariana fa raha tenenina an'io ny olona loatra ny tonga saina kokoa no nitenenina hoe ho avy Jesosy. Mba mahavariana. Io no atahorany kokoa. Io no inony kokoa. Hoe 666 tena any zany. Dia matahotra. Dia lasa ohatrany hoe mandeha mivavaka. Fa ilay Jesosy ho avy eo alohany eo, ohatrany tsy manaitra ny olona zany. Fa tena ho avy tokotra nefa ny fotoana io. Ny tena olana nefa dia ny tena marina ilay Jesosy teo aloha, teo hoe ho avy teo tokony hanaitra ny olona. Fa tsy ilay fatahorana n'ilay zavatra iseho anaty fahorim-be. Tokony hipetraka ny fanantenana amin'ny fiverenan'i Jesosy fa tsy tahotra ny fahorim-be. Ny zavatra olana miteraka an'ilay olana anankiray koa mahatonga ny olona tsy hino ny fiverenan'i Jesosy dia zahay pasteur. Tena betsaka ny pasteur no mbola mampanantena olona fa tena hoe milliardaire izy amin'ny 2030 na amin'ny 2026 na 2027. Zany no mampiorakoraka ny olona dia faly ilay mpanompon'Andriamanitra. Mahavariana fa rehefa vitsivitsy ohatr'izao. Tena zavatra tena hita ilay izy. Tena mpanompon'Andriamanitra tena dia mizara amin'izany fa hoe vitsivitsy ohatr'izao izy dia tena fiainana zaraina. Fa tsy haiko hoe rehefa mahita olona ve no miova ilay motivation sa miova ilay zavatra. Fa rehefa mahita olona dia miova ilay fampianarana. Tsy ohatrany tsy izany ilay zavatra andresahan'ny garay maly mifampiresaka zany. Ohatrany tsy izany ilay zavatra andresahan'ilay ry maly. Ilay zavatra andresahan'ny maly tena fampirenana ara-panasa vaby mihitsy. Fa rehefa tonga eo amin'ny asan'ilay olona be dia be dia tsy haiko hoe rehefa mahita an'ilay folona ve no miova ilay fanahy ao anaty sa ahoana tsy fantatro. Tena mahavariana ilay izy fa dia dia ampanantenana an'izany ny olona. Dia misy miteny zany, misy miteny ilay fampanantenana zany, misy faminaniana hoe zao sy ny karazany. Fa iza no miteny amintsika. Aloha tsy atsipany amin'ilay pasteur ilay izy fa tsika no miaino. Iza no miteny amintsika fa tsy amin'ity 2025 ity Jesosy no tokony mety ho tonga. Dia diso ve ilay fanahy masina nampiteny an'ilay pasteur hoe amin'ny 2030 ny milliardaire anao. Raha ohatra ka hoe amin'ity 2025 ity tokoa ny Jesosy no tonga. Iza no andrasanao, iza no antenainao kokoa. Hoy ianao za tsy handefa zaho mbola ho milliardaire. Zay ve no teneninao? Za tsy handefa zaho no milliardaire hozy izy ny fanahy masina amin'ny 2030. Dia hijanona ve tsika? Nefa Jesosy efa eo. Mampieritseritra tsika hoe tena andao hieritreritra kely tsika hoe ahoana tonga fiarahanao amin'ny Jesosy, ahoana fiarahantsika amin'ny Jesosy. Aza mihevitra tsony hoe mbola lavitra zany fiverenan'i Jesosy zany. Aza miheritreritra izany hoe za manokana tena raisiko foana ny anahy hoe alavitra ny fotoana hafatesako noho ny fotoana hiverenan'i Jesosy. Tena mbola lavitra ny fotoana hafatesako noho ny fotoana hiverenan'i Jesosy. Nisy fotoanako tena nandalo ady. Mandalo ady ao an-tanàna dia tsisy, tsy tonga dia hoe tsisy fahafahana, tsisy vola zany. Dia avy eo tonga ilay vola. Tena izay ny réaction-ko. Voninahitr'Andriamanitra. Tonga ilay vola dia hoe Jesosy inona ity vola tonga ity?
fa tokony ianao amin'izay raha ngano tonga fa tsy hitinga eny andrasako e. Tena ohatrany hoe zay ny zavatra atao anatiko satria tena ohatrany hoe tezara amintsika hoe aza mana tena hoe manana problemtsika izao dia hoe mivaly olana dia aza tena zay ny andrasana. Tena namaly olana le vola satria betsaka ny vola ndraisinay tamin'izay fa tena hoe kivy tena ohatrany hoe zay ny réaction kivy satria tsy le vola ny tena nandrasako fa Jesosy ny tena nandrasana. Hoe tena hoe Jesosy ianao nge ny andrasako isanandro fa tsy tia volavola tongo ty. Tena mila miomantsika ny toe-pontsika ny anaty any vonona ny fitsenanan'i Jesosy. Dia ilay fitsenanan'i Jesosy tandremo fa tsy tena araka le niteneniko te mahena an'le hoe 666 ny karazana dia tenena be amin'izay ny zavatra rehetrarehetra. Tenena be hoe tena hoe mila maneho fitiavana dia lasa maneho fitiavana, mila manina koa mamela heloka, mila maneho mifanasy ny karazana, mila madio fo dia lasa zavatra terena le izy fa tsy izay ka. Tsy toetra terena le izy fa toetra mivoaka ho azy rehefa ahoana ny toeny tsara fiombonana amin'i Jesosy. Ny fiombonana antsika amin'i Jesosy manoma zay le teneniko hoe zao ny famahana an'le problema ho avy io. Zao tsika ny tsara fiombonana amin'i Jesosy. Zao tsika ny mila tena hoe manana tsara fiainana miaraka amin'i Jesosy dia mamoaka an'le voa amin'izay ianao le tenen'ny pasteur teo hoe mamoaka an'le voa ianao voan'ny fitiavana, ny famondram-po sy ny karazany. Mivoaka ho azy le izy fa tsy terena. Dia le izy rehefa mivoaka zay ny afantaranao anazy hoe tena Jesosy mitondra an'le izy. Rehefa mivoaka le izy tsy mamela heloka mpimonomonona tara fa velako ny heloka lafa verena helo fa ianao na mamindra fo mpimonomonona ianao hoe amindrako fo amin'ity fa ataovy miverina ngena dia mbola misy vesatra ao anaty zany. Fa rehefa mivoaka le voa fifaliana fiedarana no heninao anatin'izy wow sotra Jesosy fa kay za tsy mahay manao an'izany fa reny témoignage enitsika eo amin'ny tranom-pokony reny foana. Le izy tsy hoe témoignage na hoe tena hoe vitako ny namela heloka fa mbola tratrako io fa mbola manao an'izao tsy izay ka. Fa mivoaka ho azy le izy satria fantatrao amin'izay hoe tsy ianao mampivoaka an'le izy tsy hoe mila manao an'izao dia atao tokotrany le izy. Zay zao tamin'ny semaine ambony nisy problème atao an-tanàna, misy an'le strazy fampiasaintsika ireny dia nangalara zalahy ny tongony dia namidiny. Zalahy mpiasa tao an-trano tao ihany. Dia tena tsika manana fiombonana amin'i Jesosy amen. Fa nandeha dia gadraiko alahy andeha lahy. Fa rehefa tena tonga teo amin'ny fotoana farany dia ohatry ny mivoaka hoe navositra zalahy tsoahana le fitoriana dia ny olona amin'io memena daholo hoe tena ohatry zao. Fa ianao nefa nahina hoe reny zalahy fa navotra satria tena efa mipetraka tena ao anatin'ilay 48 heures farany. Le 48 heures farany ahafahana mitazona zalahy ny avion-nao. Tsy haiko efa tamin'ny enina hariva angambany soratana ny ino moa le désistement amin'le fitoriana dia reny fa navoaka zalahy. Dia mivoaka zalahy dia nafarana tsara. Ny ankiray moa somary manao sikidikidy zay le bandy kely dia teneniko ngaraina zao fantatrao lahoa fa manao an'le hoe ino moa le fiteny zalahy anazy teo be manaiky fantatrao laha fa manao sikidy dia tandremo fa sao dia mieritseritsy laha fa be manaiky ataony lahy mahatonga anahy mamoaka an'lahy tsy mahavonjy an'lahy io sikidisikidi n'lahy io fa zao Jesosy ny manana famondram-po dia namoaka an'lahy. Jesosy ny namonjy an'lahy androany fa tsy le be manaiky satria izy zany efa nanao voalohany zalahy dia namondrana fo dia zalahy zany mieritseritra hoe le be manaiky natonga namindra fo taminahy dia tena nafarako tsara mihitsy ozy hoe tsy le be manaiky natonga an'lahy namoaka an'lahy androany fa Jesosy tia an'lahy dia namindra fo izy. Fa raha dadalabe andehana an'lahy any nangalara la zavatra dia danange hoe inona nataony an'lahy. Zay zany ny zavatra nyteneko angaraina hoe le dadalabe le tena atokisa an'lahy fa mampanana ndala makany dia tonga dia ohatra hoe angalaro le moarana iny dia jereo hoe manaiky an'lahy hoe dadalabe io rehefa avy eo hoe tsy haiko hoe manaiky an'lahy hoe dadalabe io rehefa avy eo aza atao mikatra fa mihidy alahy fa Jesosy mahay mamela heloka sy mamindra fo. Dia zay zany zavatra ohatrany hoe zay le zavatra hoe mivoaka le izy ao anatinao dia faly ianao. Tsy manangana olona ianao rehefa mivoaka le mahay manangana an'le olona ianao rehefa mivoaka fa tsy manafatra hoe tandremo zao
fa tena hoe le fananganana naverinao azarainao amin'ilay olona. Dia iamarana anazy aza atao tompony zavatra ivelany amin'ny fiainantsika fotsiny Jesosy. Aza atao tompony vola miditra fotsiny Jesosy, fa ataovy tompony vola mivoaka. Zay zavatra miseho. Ny vola miditra hoentina bavaka be mihitsy mba meo zao fa rehefa tonga amin'izay le vola, zavatra hafa no miseho andaninan'le vola fa tsisy an' Jesosy na kely ary. Mitodika manokana amin'ny tanora, tonga dia ataoko mahitsy be ty. Na mety mahinana ny direkta ny tanora, ataovy tompony seksualité anao Jesosy. Fa aza atao tompony hoe fivavahana ranao fotsiny. Ataovy tompony seksualité anao Jesosy, fa adino raha tonga Jesosy amin'ity androandroany ity, nefa ianao firaisana ranofo alohan'ny fanambadiana mbola ataonao. Akafizinao, atohitohizanao foana fa hoe ry anina ary manao. Ry tanora, ajanony manomboka androany. Miaraha amin'i Jesosy dia hainao manajalina an'io. Fa tena adino raha sanantsika hoe tonga Jesosy kanefa ianao mbola adino anatin'izany. Farany aza mitrahatsitsika amin'ny teny amin'ny manodidina antsika mba tsy hanenina rehefa tonga ny fotoana. Teneno amin'ny manodidina antsika fa ho avy Jesosy, tia anazy Jesosy. Alleluia. Amen. Vavakatsika. Ray amin'ny anaran'i Jesosy, misaotra ny amin'ny fahasoavanao, misaotra ny amin'ny fitiavanao, misaotra ny amin'ny fahatsaranao. Tompony teny izay rehetra nomenao anay androany dia tena hoe aoka fiainanay, anomana anay amin'ny fiavianao. Tsy fahafantarana fotsiny, tsy information fotsiny Jesosy, na fanaitairana fotsiny. Fa mbola fotoana izao araka ny teninao. Mbola izarana ilay solika marina Jesosy. Tsy ilay solika vidiana amin'izany fotoana izany Jesosy, fa ilay solika marina no ifampizaranay. Mba tena hoe rehefa tonga ny fotoana dia tsy hisy adino izay, fa hiara-hiakatra aminao. Amin'ny anaran'i Jesosy, izany no fahamarinana aminay tsiraray avy ireo, tsy hisy adino na ray azy Jesosy, fa hiara-hiakatra amin'ny fiavianao. Alleluia. Amen. Tiakatsika, resantsika ny afatra Andriamanitra manaraka. Alleluia. Tatsika mbola isaotran'ny tompo. Raha io misaotranao zay. Misaotranao zay ny amin'ny teny izay ampitondrainao amin'ny mpanomponao, ny amin'izao fanatrehanao zao, ny amin'ilay fiainana omenao anay. Dia mbola mametraka tanteraka am-pelantananao. Mitohy andray Andriamanitra satria ianao fanahy, ianao fanahy masina no mamadika ny teny ho fiainana tokoa ao anatinay tsirairay avy, dia ho tsapanay mivantana anay izany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Alleluia. Mazavina akaikinao hoe ho avy Jesosy, dia mila miomana tsika hoe amen. Inona ny zavatra mety manahirana ny amin'izao fotoana sekoly fa mahana olana androany fa ny zavatra manahirana dia le filany nofo ity mihitsy no tsy ahafahantsika miomana. Le nofontsika mihitsy aloha mbola manana olana vahana dia variana antsika dia tsy tafahomana nefa ho avy ny tompo. Amin'ny ataoko hoe fivoaran'ny fiainana amin'izao fotoana izao, mivoatra be ilay fiainana, tsy haiko ianao raha mahita an'izany. Mivoatra be daholo izao tontolo izao, mihazakazaka izao tontolo izao. Rehefa mihazakazaka izao tontolo izao dia ny zavatra miseho mitombo ilay filany nofonao. Azontsika ve? Mitombo ny zavatra takianao sy tadiavinao. Ndao raha tonga dia aka ohatra akaiky indrindra ianao ve nila an'izany telefona izany taloha? Tena tsy maintsy nilaina ve izany? Ohatrany tsisy an'izany taloha izao rehefa nisy fotoana ny ray aman-dreny makany ivelany io dia lasa nivelany zareo dia inona ny alefany any? Carte postale. Mety tsy fantatrao tanora zao izany fa izany ny zavatra niainana taloha, carte postale. Izany nalefa dia hoe taty ananiny izay dia soratsoratra kely fotsiny hoe mahatsiaro anareo rakizy. Dia izay fotsiny. Carte postale izany mbola herinandro vao tonga. Fa tsy olana izany tamin'izany. Fa rehefa nitombo nivoatra ny fiainana dia nitombo koa ilay takiany nofinao. Nitombo koa ilay zavatra tadiavinao. Taloha ireto mora afa-po be. Ty fanontania ity mbola tsy napetraka reo, mino fa
tsika tsiraray avy efa nametraka ny teo fa maninona ny olona taloha 100 taona mahery misy mihoatra be vao maty satria tamin'izany fotoana inoko fa tsisy afa-tsy ry zareo sy izay mety Andriamanitra izay nono sy izay mety fatany tamin'izany sy izay ihany ny azy ny eo an-dohany fa izy sy nieritreritra hoe maty ve ny jiro sa tsy maty tsy saitsaina an'izany izy fa ianao vao maty kely adiny 4 dia efa menimena adiny 4 androany hainao tsy enjery mihitsy tamin'ny 2 ka hatramin'ny 4. Taloha tsy problème zany fahalavira-toerana tanora kehitriny moa zany dia aingana be daholo ilay zavatra fa zay tamin'ny mbola mifamofo taloha tena lavitra be ny toerana misy azy fa vita ihany nandeha tongotra dia manatitra dia amin'ny 7 alina vao tafodina indray nety fa amin'izao ianao modia amin'ny 7 alina avy manatitra lazay fa ny akaikinao problème zany hoe azontsika ve le izy taloha tsy dia nilaina firy ny hainao manjery jery fotsiny ianao raha mahita misy ray aman-dreny raha taloha dia aza mijery anao fa ndana mianatra dia mianatra ny ataonao fa tsy mijery tele zany any pasteur mianatra ianao fa tsy mijery tele zany fa lasa mianatra dia mianatra foana mianatra tsy mahalala vaovao akory fa nandeha ihany le fiainana fa maninona zao lasa problème le izy iza dia efa niaina tany ambanivohitra zao le efa niaina tany any ambanivohitra vitsikely ny problème azonareo ve ny any ambanivohitra rehefa zatra miaina any ianao dia zay zava-misy ihany ny ainanao dia faly fotsiny ianao miakatra ny katsaka dia katsaka no hanina miakatra ny mangazo dia mangazo no hanina anana dia anana no hanina fa tsisy problème zany fa maninona zao anao no lasa misy problème takosy elabe tsy nihinana ny zavatra tsotsotra fa maninona azaovina eo akaikinao lasa olana be le izy hoe inona ny anton'le satria le filana fototra no ny ova le filana fototra no ny tombo dia lasa sahirana ianao a manome fahafapo an'le filana fototra ny tombo rehefa hozy izy Jesosy Matteo 9:1-7 ka hatramin'ny 7:30 zao ny hevitr'Andriamanitra par rapport amin'ilay resaka rehetrarehetra teo hozy izy amin'ny anaran'i Jesosy dia aza manahy ianareo hozy izy ka manao hoe inona no haninay na inona no sotroinay na inona no tafianay fa izany rehetra izany dia katsahan'ny jentilisa fatratra fa fantatry ny rainareo izay any an-danitra fa tokony ho anareo izany rehetra izany fa katsao aloha fanjakany sy ny fahamarinany dia ho anampy ho anareo izany rehetra izany inona zatra tiany Jesosy resahany eto ho an'ny mpianatra amin'io fa zay efa nianatra mba mahay kely an'ilay hoe triangle de Maslow mo diso zay le izy jereva any amin'ny anina any rehefa dia ao anatin'ilay izy dia ny teny ilainy zanak'olombelona le besoin primaire dia hito resahany Jesosy hito zay hoanina sy zay ho tafiana dia eritrereto ara le tena filana fototra anao Jesosy no miteny aza miahihany amin'izany le filana fototra ny anao problème anao any amin'le mbola mihoatra adiniko any an-trano ny telefoniko problème be zany tsy hoe ny baiboly no adino any an-trano fa ny telefona no adino any an-trano dia efa tsy maintsy miverina na dia efa tonga eto akaiky eto varavara sekoly ato ary aleo aloha iny fa sao misy miantso ao na azy faminanina hoe 2030 milliards moa izy teo ka sao dia le telefona dia adino no tsy azahoana an'izay problème zany mila miomantsika ry hava amin'ny lala amin'ny tompo lasa miova le lahara-pahamehana fa ny lahara-pahamehana amin'Andriamanitra ozy izy dia katso aloha ny fanjakako ara-panalo ny filana fototra ny ara-panalo filana fototra inona ny zavatra mitranga amin'izao fotoana izao tsika tia mijery olon-kafa zay koa ne mbola raharaha anankiray tia mijery olona tia mampitamy fiainanao aman'olona dia rehefa satria manana le olona dia za koa tokony hanana satria
tsara ogo ny volon'ny pasteur Sandra dia za koa zany tokony hogoko tsara manao brochine ohatra. Satria izao ianona dia za koa zany tokony ohatran'iny. Dia mitombo le filana. Tombo le filana hoe tokony anana pataloha ohatr'izao satria izy manana tsara be ny endrika amin'ilay izy manao an'ilay pataloha, za koa zany tokony anana. Noho ny fampitanao sy ny fijerevanao ny hafa lasa mampitombo ihany koa ny filana ao anatinao. Lazaovina eo akaikinao mbola olana koa zay hoe. Lioka toko 12:5. Ary hoy izy tamin'ny olona, mitandremaka miarovan-tena mba tsy ho azon'ny fieremany ianareo, fa ny ain'ny olona tsy miankina amin'ny habetsahany zavatra ananany. Le ainao mihitsy, le ainao. Mino fa important be aminao io ainao io. Dia io ainao io tsy miankina amin'izay ompelatananao, tsy miankina amin'izay mety tianao ananana satria hitanao any amin'ny hafa. Io ne tsy voatery hoe ny antsika mantsy mihevitreritra hoe za tsy maniry, izy manana tômôbilina be dia mety tsy izay ny irianao. Fa mety zavatra kely balitika fotsiny dia efa mampitombo le filana ao anatinao. Dia efa manomboka manova motivation anao vao mivoaka ny trano ianao, vao maraina hoe raha vao hivoaka ny trano dia hanao ohatr'izao satria mba mitovitovy aminy, mba ho apprécien'ny olona. Zany zao filana tena tsy ao anatin'izy mihitsy. Mino fa ny olona taloha tsy dia misaintsaina an'izany hoe andeha hivoaka mba ho apprécien'ny olona. Andeha hiteny sy hetsika ohatr'izao mba hisy appréciation'ny olona, mba hiteny hoe mety zany teneninao zany, tsara zany anana. Fa lasa zao tsika, mino fa tsy tsika tsony amin'ny anaran'i Jesosy, fa amin'izao fotoan'izao lasa mitady fankasitrahan'olona. Raha vao tsy izao ny teneninao dia tsy mety. Mila amboarina tsara ny teny fa raha tsy izany tsy mety. Manjary tsy tian'ny olona. Iza ny tianao tianao ary? Jesosy. Aza manao izay hanafotoanan'ny olona na zany aza. Fa raha miandry fankasitrahan'olona foana tsika, dia izay exigence na filana, lasa filana fototra ho antsika ilay izy, nefa filana fototra ho antsika arany izay hotafiana hozy izy ny ten'Andriamanitra teo, izay hohanina sy izay sotroina, reo ara dia efa Andriamanitra mikarakara azy, mihoatra noho izany ny zavatra rehetra. Inona ny andrasanao any amin'ny olona? Paoly apôstôly dia izao ny zavatra ny teneniny. Timoty 1:5-9 amin'ny anaran'i Jesosy. Fa misy tombony lehibe tokoa ny toe-panahy araka an'Andriamanitra omban'ny fianinana. Fa tsy nitondra na inona na inona ho amin'izao tontolo izao isika satria sady hita fa tsy hatondra na inona na inona hiala, fa raha manan-kanina sy fitafiana isika dia aoka hianina amin'izany. Mifaly, misaora ny tompo. Fona raha miteny an'ity tsika sy rehetrarehetra zao ny akanjo daholo fa tsisy hoe tsy ny akanjo tonga eto. Mety tonga dia noroahan'ny pasteur Sandra anao andala aloha mivoaka raha tsy miakanjo anao. Fa tsy mety ho an'ny fanatrehan'Andriamanitra. Fa zao tsika miakanjo daholo. Na dia kely raha ny sakafo nohaninao tamin'ny maraina, misaora ny tompo. Hozy izy ny ten'Andriamanitra, aoka hianina amin'izany. Tsy hoe tsy mila zavatra hafa akory ianao, fa rehefa men'Andriamanitra an'ireo anao dia mifaly, dia mandehana amin'izay mizotra any amin'izay tiany ahitany ianao. Fa ny zavatra rehetra manaraka foana. Amen na? Ny fampitana sy ny fitadiavana zavatra mihoatra dia vao may mampitombo adidy indray. Zay rehefa tsara fa eo amin'ny sehitry ny asa mandrarasy, eo amin'ny sehitry ny mety ihany, rehefa mitombo ny vola voarainao isam-bolana dia maninona koa? Rehefa mitombo miditra dia mitombo koa ny voaka. Dia tsy ampy foana ihany. Dia olana foana ihany hozy izany hoe tompo, za zao mibatiako fois 5 ny karamako amin'ity volana ity. Amen. Tsisy manao amen nareo. Nareo zany matahotra ve? Maninona? Matahotra ny azo karama fois 5 ve ianao? Sa zao manao amen amin'izany? Fa tia moa matetika filaza foana hoe ny karama tsy mahavita tsy ahavitana trano.
Matetika be da be ny olona miteny an'izany. Fa ianao mahavita ianao. Fa raha mitombo fois 5 ary io a, tsy midika fa tsy hafa, tsy midika fa hoe tsisy tsony ny olona. Fa rehefa mitombo miditra dia mitombo koa mivoaka satria mitombo ilay filana fototra. Hoay nahazo vola amin'izay amin'ity, mba afaka hividy ohatran'ilay blouson ohatran'ny pasteur Sandratra amin'izay ilay misy ohatran'ny maitsomaitso mangirangirana iny. Misy hitako tiako kosa, tsy hoe tiako moa zany fa mba ohatran'ny mba hitako hoe tsara anaovany ohatra. Aiza re misy an'iny e? Any motor CMG sa inona no mety ahitana an'izay? Tsika mandinika fa tsy mifantoka. Fa tiana tenenina zany rehefa mitombo le izy dia maninona? Misy zavatra miforona koa avy ao anaty. Cette fois-ci vidy iPhone amin'izay fa efa nanako le fahafahana. Nefa ianao hatramin'izay na tsy nisy ara le iPhone na tsy problème. Tsisy olana. Lazao avy no akaikinao ianao ty tsy azoko mihitsy hoe. Fitahian' Jehovah no mampanan-karena. Tsy azony fisasarana. Zay le izy. Le fisasarana ataontsika isan'andro tsy mitototoana dia niainga avy amin'ny fitombony le filana fototra. Satria nitombo le filana fototra ao aminao, besoin primaire, lasa besoin primaire daholo ty rehetrarehetra ty. Inona ny zavatra mitranga? Rehefa tsy voarainao le izy dia sahirana ianao. Minao fa tsy zany tsontsika. Marana koa sy ny tenin'ny Paoly Apôstôly ao amin'ny Filipianina 4 andiny faraky amin'ny 10 ka hatramin'ny 17 amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy filan-javatra nefa no anaovako izany fa izaho efa nianatra tsy herina na manao ahoana. Malala hetra aho ary malala hitombo na aiza na aiza. Ary na amin'inona dia efa nampianarina ho voky sy ho noana ary hanambe sy alahelo. Mahay ny zavatra rehetra aho amin'ny alalan'ny lay mampahery ahy. Na fois 5 zany le karama na mbola tsy fois 5, efa nahay ianao niaina tamin'le tsy fois 5, raha fois 5 le izy dia ambombava fotsiny zany le tompony fa hainao foana ny miaina. Dia tsy tadidinao hoe zaka iny tsy riritra iPhone. Azonao ve le fanoharana zany? Ny tena harena ry havana zay tsy matetika hipetrahan'ilay olona ny te harena dia rehefa afapo ao amin'i Jesosy. Zay ny tena harena. Afapo ao amin'i Jesosy. Ny toetra tokony hananantsika dia ilay toetra anankiray fotsiny hoe fahonoana-po ao amin'ny vokatry ny fanahy. Rehefa feno fanahintsika dia haintsika izay fahonoana-po izay dia ho zisitsika tahaka ny Paoly Apôstôly, na misy eo na tsisy taonina daholo ho zisy ilay fomba fiteny. Azonao ve zany? Ohatran'ny variana be ianao. Ohatran'ny hoe dia ahoana indray zany nefa izay fa manantena be. Zay fa nalahidy anao ny aza-pitombony io filana io. Manaova tonga dia ho zisana hoe reto ihany. Fa ny ianao ilay tonga dia ali amin'ilay besoin d'estime ary amin'ilay tampon'ilay triangle ry ny tadiavinao. Dia rehefa tsy mahazo ny estime-n'olona ianao, dia iny ianao fa tonga dia tapitra ny fiainako Jesosy. Tsy tian'ny olona. Tsisy makasitraka mba manome ezaka ihany aho manao ny mety. Tsy hitan'ny pasteur vololona akory. Ataontsika hitsangana. Ataontsika hisaotra ny tompo. Ao anatin'izany ataovy andrama neka zaho efa tsara Jehovah. Efa nanandrantsika satria le izy indraindray teren'Andriamanitra amin'ny fotoana tsy misy ianao. Dia amin'iny ny teren'Andriamanitra ampianarin'Andriamanitra hoe rehefa io ny eo am-pelantananao dia mahaiza mionona amin'io. Hay le izy fampianarana fa tsy hoe tena ianao tsy mahay miaina. Fa ampianarina ianao amin'ny zavatra izay mety hoe tokony eo alohantsika. Tsy midika zany hoe tsy hanana fiara ianao, tsy hanana camion ianao, tsy hanana tsy haiko tsy fantatro. Tsy hiadana ianao, tsy ho apprécien'ny olona ianao. Fa mifatoha amin'izay zavatra tian'Andriamanitra hifatohanao dia ilay fiomanana amin'ilay mandrakizay. Raha eo, amin'ny anaran'i Jesosy misaotra anao zahay.
misaotra tompo malala fa Andriamanitra fitiavana anao, tsy misalasala ianao miresaka aminay Andriamanitra, ny amin'izay tokony hiomanana ny amin'ny fiavianao. Dia anisan'izany le fiomanana amin'ile filahana isan'andro Andriamanitra. Ity nofona ity Andriamanitra mitady zavatra mihoatra foana. Fa androany ampianaro zay. Amin'izany teninao zany Andriamanitra, taka ny ainan'ny Paoly apôstôly, dia mba ahay onona zay amin'ny zavatra rehetra. Ahay afantatra zay hoe zay nomenao Andriamanitra dia mety daholo ary tena suffisant, ampy tanteraka. Satria ampy ho anay ny fahasoavanao. Zany Andriamanitra no tianao toe-po anananay. Fa maninona moa zay no miteny hoe fa ny fahasoavanao no mahatoy izao anay, satria ampy zany fahasoavan'izany, mety zany fahasoavan'izany Andriamanitra. Atao fitsapanay tsirairay avy zany androany. Tahiony tsirairay. Raha iainga eto dia miainga amin'izany fahamarinana zany Andriamanitra. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Amen. Anao tanteraka petra mazoto toerana vetivety, ohatrany hoe mibaiko be ilay mipetraha vetivety. Mazoto toerana tompoko raha. Dia fotoanantsika raha pitso eto. Etsika iza ny teo eto raha pitso hoe. Alleluia. Izay zay aloha dia efa zava-dehibe. Hoe faniriana ny anatinao mba teo eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Raha pitso amin'ny fito sekoly mpanasitranana. Raha fakapitso sekoly mpanambiana toetra. Amin'ny zoma dia amin'ny efatrora etsy trampokon'olona Analakely. Sekoly ny fanotronana sy fotoanan'ny tanora. Azadino entaniny tanora fa be dia be ny tanora reto mila entanina. Tena raha mijery eny manodidina eny fotsiny ianao, rehefa mandeha eny an-dalana eny moa dia indraindray mieritreritra fa hoaiza ry ny olona iny fa jereo ty ataony, jereo ty paoziny. Dia ohatran'ny malahelo am-panahy ianao fa tsy hoe vao mahita azy reny zao olona tonga dia any amin'ny afo be reny. Lazao fa ny ao akaikinao tsy izany hoe tsika hoe. Rehefa mahita tanora ianao ka mitady hanondrana dia tonga dia ndana mihety inona reny azo atao amin'iny Jesosy. Ndao entiny eny Analakely iny. Tsy eny Analakely lanitra fa eny Analakely misy olona mitory-teny dia afaka mitondra azy amin'ny fahamarinana. Ny sabotsy tsika eo amin'ny trampokon'olona Analakely eny amin'ny fito ora maraina fandraisana fanasan'ny tompo. Dia tadio foana isan'andro Andriamanitra dia mitady anao. Mitady anao foana Andriamanitra. Dia mino fa Jesosy Kristy avy any Nazareta no ilayntsika. Amen. Andao hitsangana ara-dia amarana amin'ny fotoantsika. Raisy nitsodrano izay tononona amin'ny anaran'i Jesosy. Hitahy anao ny Jehovah ka hiaro anao. Mpamirapira sa ny tavany aminao ny Jehovah ka mindrafo aminao. Anandratra ny tavany aminao ny Jehovah ka nomenao ny fiadanana. Mandehana fa ilay fiadanana efa ao anatinao dia ampy hiainanao mandritry ny androm-piainanao. Mandehana fa ilay fahasoavana efa nomen'Andriamanitra anao dia ampy ho amin'ny fiainanao. Anio rampitso ary mandrakizay. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Zarao amin'ny fahasoavana. Fahasoavan'Andriamanitra mahatoy izao. Fahasoavan'Andriamanitra mahatoy izao.